sadidi. Atompoko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salama, tsiro ndraiky misato ateny folo. Mampalahelo ery ngeriny eny mahazo ny sarika e. Sarika izandray moa zany. Ay sarika ho azy zao namako any vaovao izy iny vao roa volana angambizay sisy izay ny resaka fa mpanampindry madame Mathilde. Ay, le zazavavy kely manaraka an'le anarany mihitsy ny toetrany de sarika tokoa izy de mampalahelo ny raha bafoana izy mahafinaritra kely hatrany pitrapitra kely iny ny masony. Tsy nampoziko mihitsy hoe madame Mathilde mavita zavatra be kay. Madame Mathilde mpanan-karena be izy. Ie, manan-karena be izy ko mavita be am-piangonantsika mihitsy zareo. Le akany iny tena izy nandray anjara mavitrika be tamin'iny. 500 tamin'iny azo mivady. Mavita be izy aloha e. Tsara. Zany mihitsy lazaiko an'iny hoe tsy nampoziko ary neny. Fa maninona izy e? Ary ianao ve marina azonao antoka ve ny zavatra teneniny? Azoko antoka ary neny fa isarika ve andainga amin'le izy fa ka tsy indroa angeza efa inefatra de hita ka misy maratra kely foana ny lohan'ny sarika. Fa ahoana nini? Ka izy tiriny eny rehefa tezitra be de miakabofina be le raha matoa de rohitiny amin'ny volony ony angely le sarika kely. Le zazavavy kely 14 taona iny de ato aonjiny ery amin'ny rindriny ery. Andrikako naovany azy. Lalina be zany fitsony zany. Angely raha matoka eo ohatrany azoko tsaina tsara ty volony sarika lava be de sotonany azy de akapony eny amin'ny rindrina. Mampalahelo le zaza de misy mpampiasa manany zavatra. Ary ay vao 14 taona izy iny. Tsy tokony ho nampiasaina inge zany zaza 14 taona zany. De zany aloha fa de sarika le avy tany ambanivohitra ry madame Mathilde tany nalaina. Andray. De zany ve ny fitondrany an'le ankizy? Mampalahelo. Andray tena tsy matahotra n'Andriamanitra. Marina. Fa manina kosa ary izy manao an'izany. Ohatra hoe koa tezitra ohatran'iny ary de tsy matahotra n'Andriamanitra ohatr'izany. Lazaiko an'iny fa reny mpivavaka be reny fa tsy disy de idirany matahotra n'Andriamanitra loatra zany. Andray anaka. Reny nge mavita be mihitsy. Fangara mahavita zavatra be izy ao am-piangonana de hoe matahotra n'Andriamanitra. Raha nge ny olona sasany fideraderana nanaovany an'ireny. Fa ny fahatahorana n'Andriamanitra hita eo amin'ny fiainana. Aloha ary neny fa de zany ny zava-misy zany fa de tsy haiko. Ka tsy mety zany ataony zany teo. Tena tsy mety zany. Ary tena olona tsy matahotra n'Andriamanitra mihitsy izy raha izany no ataony. Fa ahoana? Ka le fahatahorana n'Andriamanitra ne mba azonao an-tsaina tsara ve? Jereo aloha amin'ny obolana toko 7:17. Aleo aloha vakiako mihitsy zay ianarako tsara an'izany fa za koa mila matahotra n'Andriamanitra fa tsy azoko tsara ny tiany lazaina obolana toko 7:17 hoe tapany voalohany ihany. Oka ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy zany obolana toko 7:17 ny tapany voalohany zao ny hoe ny fankahalana ny ratsy ny fahatahorana an Jehova. Zay le izy. Ny fankahalana ny ratsy ny fahatahorana an Jehova. Ny fankahalana ny ratsy hoe ny fahatahorana an Jehova. Zany hoe tsy mitenitenenina foana hoe matahotra n'Andriamanitra zany na fa ny fankahalana ny ratsy no ahafantarana anao hoe matahotra n'Andriamanitra ianao. Zany mihitsy. Obolana toko 9 zany 17 ka mila makahala ny ratsy zany. Zay mihitsy. Rehefa mety hoe ratsy de tokony ho alantsika mihitsy fa tsy misy hoe rehefa tezitra de tiany ratsy. Rehefa tezitra de miteny ratsy na rehefa tezitra de mamono olona na mamingavinga ny hafa. Ratsy mankahala ny ratsy zay mihitsy zany ny toe-po mila ananany angatana amin'ny tompo mihitsy hoe ho feno an'izany fankahalana ny ratsy zany aty anatintsika indrery ny firedaredany fo rehefa mankahala olona. Hain'ny olona mihitsy inge zany reneny fa mankahala ny ratsy eto no angatan'Andriamanitra antsika raha mitenitsika hoe matahotra azy. Ny fankahalana ny ratsy
ny fahatahorana an' Jehova. Oabolina toko fahavalo andiny fahatelo amby folo ary de zay koa no nasahako atsika rehetra hoe fadio ny ratsy. Fa raha matahotra an'Andriamanitra ianao mahafantatra fa Andriamanitra dia Andriamanitra masina, tsy tia ny faharatsiana, ny fankahalana ny ratsy ny fahatahorana an' Jehova. Raha tsy hitanao zay atao hoe mieritreritra ianao hoe inona reny ataoko hanomponan'i Jehova bebe kokoa, dia izao aloha voalohany mankahala ny ratsy ny fankahalana ny ratsy, ny fahatahorana an' Jehova mantsy. Hoy Andriamanitra amin'ny oabolana toko fahavalo andiny fahatelo ambin'ny folo tapany voalohany. Oabolana toko fahavalo andiny fahatelo amby folo, ny fankahalana ny ratsy, ny fahatahorana an' Jehova. Ombay mitadidi.